Miarahaba antsika indray. Manan-danja ho an'ny Fiangonana sy ny fiarahamonina ny tanora. Tanora Advantista iray no resahantsika androany ka manasa anao hanaraka hatramin'ny farany. Izy ny John Wesley, 37 taona, monina ao Ampanihy, membre mavitrika ao amin'ny fikambanana tanora ao amin'ny fiangonana adventiste Ampanihy. Mpilatsaka an-tsitrapo koa izy ary miara-miasa amin'ny ADRA amin'ireny asa vonjy taitra ataony ireny. Miantra ireo mpiara-belona aminy John Wesley ka tena manolo-tena na tsy misy tambiny aza ny asa ataony. Nahatonga anah nilatsaka an-tsitrapo amin'ilay asan'ny ADRA iaraha-mahita ilay haintany izay misy aty amin'ny faritra atsimo indrindra ato anatin'ny distrikan'i Ampanihy izay hitantsika fa mampalahelo mihitsy ilay mijery an'ilay olona tsy mahita arapaka ozy izy ilay fitenenana ka ato izay no nahatonga anah zany nilatsaka an-tsitrapo Hanao an'izay fanampiana izay miaraka amin'ny ADRA. Tanora JA valo no niaraka tamin'i John Wesley tamin'ity asa teto Ampanihy ity tamin'ny volana novambra 2020. Zava-dehibe ny asa nataon'izy ireo. Nandeha tongotra lavitra nitety tokantrano, nifantina ireo olona tena marefo hizarana fanampiana, nizara ireo karatra ho an'ny mpandray tombontsoa, nandamina ny toerana fizarana ary nizara ireo sakafo tamin'ireo olona 340. Afa-po ary nahatsiaro sambatra i John Wesley noho ny fanoloran-tena nataony. Le olona zany raha teo amin'le tsy fahitana sakafo dia hitany fa iny misy manampy azy, tena faly le olona. Zay falian'le olona zay nefa misy fiantraikany aty amiko hoe faly ihany koa satria nahazo le olona. De zay anisan'ny hoe hitako hoe fahatsapako anazy zany hoe tsara le manampy. Mitantara ny hafalian'ireo tanora JA manatanteraka asa soa an-tsitrapo ny pastoran'ny distrikan'i Ampanihy, Randriatoko José. Milatsaka an-tsitrapo izy ireo ary tsy mandray karama fa milatsaka an-tsitrapo na dia eo aza ny fahasarotan'ny asa amin'ny fiaretana ny hainandro, ny havizanana, ny toerana lavitra dia marisika ireo tanoran'ny fiangonana ireo ka dia mahatsiaro fifaliana izy ireo anatin'izany asa fanompoana izany satria asa fanompoana, mission, ity zavatra hetsika atao eto ity ary dia faly izahay. Fiangonana Advantista amin'izao fiaraha-miasa izao. Ao anatin'ireo olona tsy sahirana ireo moa izany dia misy ny kivy sy diso fanantenana dia manome fanampiana ara-nofo sy ara-panahy izany ireo tanora ireo ao anatin'izany fiaraha-miasa izany. Amin'ireo asa vonjy taitra ataony rehetra dia miara-miasa amin'ireo JA mpilatsaka an-tsitrapo hatrany ny ADRA. Tena mahomby izany fiara-miasa izany ary mipaka amin'ireo olona traboina ny vokatry ny fanampiana satria feno fahafoizan-tena sy fiantrana ireny tanora ireny ka manao izay tsara indrindra azony atao. Tsika tanora zao le hafatra e! Tsika tanora anisany antenay ny firenena, antenay ihany koa ny antenain'ny mpiara-belona ihany koa zany e! Ka tsara na dia tsy manana fanomeza aza tsika tanora dia tsara hirotsaka an-tsitrapo toy izao ataoko izao satria ny hery anananao maha tanora anao dia izay no afaka ho entinao any amin'ny fiaraha-monina. Ny fiantrana no anisan'ny manosika ny ADRA hanao ny asany. Mamolavola ireo tanora hanana toetra toy izany koa ny fiara-miasa toy izao ary manampy azy ireo sahady hiditra amin'ny sehatra fanaovan-tsoa toy ny ataon'ny ADRA. Antenaina hitohy hatrany izany fiaraha-miasa izany ho fanatanterahana ilay tanjona hoe manampy ny mpiara-belona mba hahafahan'ny tsirairay miaina araka ny fikendren'Andriamanitra. Zia mpanompo. Vonona mandrakariva. Zia mpanompo. Vonona mandrakariva.